Mpitsara toko 5. Ny fihirana nataon'i Debora noho ny nandresena ny Sisera. Ary Debora sy Baraka zanaky Abinoama dia nihira tamin'izany andro izany ka nanao hoe: noho ny fitariany lehibe tamin'ny Israely sy ny fahazotoan'ny vahoaka nanolo-tena dia miderahan Jehova. Mandrenesy ianareo ry mpanjaka, mianoa anareo ry mpanapaka. Izao indrindra no hira ho an'i Jehova, hankalazan'i Jehova Andriamanitry ny Israely aho. Jehova, fony nivoaka avy tany Seira ianao ary nandeha avy tamin'ny tany Edoma, dia niorooro ny tany ary ny lanitra koa ny tete. Eny, ny rahona matevina ny tete rano, ny tendrombohitra ny empo teo anatrehan'i Jehova. Eny, na dia iry sy na iry aza teo anatrehan'i Jehova Andriamanitry ny Israely. Tamin'ny andro ny Samgara zanaky Anata sy tamin'ny andro ny Jaela dia tsy nodiavina ny lalambe, fa ny sakeli-dalana mivilivily no nalehan'ny mpandeha. Lao ny tany an-tsaha, eny, lao tamin'ny Israely izany. Mandra-pitsangako izao Debora. Eny, mandra-pitsangako ho reny teo amin'ny Israely. Nifidy andriamany baovao ny olona, ary tamin'izany dia nisy ady hatrany ambavahady. Moa nisy ampingana lefina na dia iray akory aza hita va teo amin'ny olona efatralina tamin'ny Israely? Ny foko mankasitraka ny mpanapaka amin'ny Israely. Izay nazotona n'olo-tena teo amin'ny vahoaka. Miderahan Jehova ianareo izay mitaingina boriky vavy fotsy, ianareo izay mipetraka amin'ny lamba fitoerana, ary ianareo koa izay mandeha amin'ny lalana samy milaza. Lavitra ny feon'ny mpandefa zana-tsipika dia eo amin'ny fatsakan-drano no iresahany ny asa marina nataon'i Jehova dia ny fahamarinany tamin'ny tany Israely. Tamin'izany dia nidina ny olon'i Jehova ho any ambavahady. Mifoaza ry Debora, mifoaza ka mihira. Mitsangana ry Baraka, ento ny babonao ry zanaka lahin'ny Abinoama. Tamin'izany dia nidina izay olo malaza sisa mba amin'ny vahoaka. Jehova nidina homba koa amely ny olo mahery. Ny avy amin'ny Efraima izay miorina amin'ny Amaleka dia nombanao teo amin'ny firenenao ry Benjamina. Avy tany Makira no nidina ny mpanao lalàna, ary avy tamin'ny Zebolona ireo mitana ny tehiny mpife. Ary ny andrianan'ny Isakara niaraka tamin'ny Debora dia Isakara sy Baraka koa. Nampandehanana nanaraka azy any Andohasa izy. Lehibe ny fiheverana ampo teny amin'ny sakeli-dranon'ny Robena. Nahoana ianao no nitoetra teo anelanelan'ny vala, iainonao ny feontsodina any amin'ny ondry? Lehibe ny fiheverana ampo teny amin'ny sakeli-dranon'ny Robena. Gileada nitoetra tany andafin'ny Jordana, ary nahoana Dana no mitoetra tany Antsambo? Asera nitoetra tany amoron-dranomasina, ary teny amin'ny fitodiana no nipetrahany. Zebolona dia firenena nanao tsinotsinona ny ainy, na dia ho faty aza, ary Naftaly koa teo amin'ny fitoerana avo any an-tsaha. Tonga ireo mpanjaka ka niady, eny niady tao Tanaka ireo mpanjaka ny Kanana, dia teo anilan'ny ranon'ny Megido tsy nisy volafotsy azo ny ho babo. Avy tany an-danitra ny nisy ady, nikitana tamin'ny alehany, niady tamin'ny Sisera, ny ony Kisona ny Pokazy. Izany ony ela izany dia ny ony Kisona. Mandrosoa mikery ianao ry fanahiko. Tamin'izany dia nikatrokatroka ny kitro-tsoavaly noho ny fiazakazaka dia ny fiazakazaky ny maheriny. Ozony mezora ho lay anjelin'i Jehova. Ozony dia ozony ny mponinao, satria tsy mba tonga hanampy an'i Jehova izy. Eny, tsy nanampy an'i Jehova amely ny mahery. Ho tahina mihoatra noho ny vehivavy aneja ela vady ny Hebera Kenita. Eny, ho tahina mihoatra noho ny vehivavy mitoetra anday ane izy. Rano nangatahandra lehilahy, fa ronono aza ny nomeny azy. Teo andovian'Andriana no nitondrany ronono mandry,
ny tanany nandray ny tsy maday ary ny tanany ankavanana nandray ny tantanany mpiasa dia namela ny Sisera tamin'ny tantanana izy ka nahavony lohany. Namely mafy izy dia nahaboroaka ny fihirifany. Teo amin'ny tongotra vehivavy no niondrehany na halavony ny amparany. Eny, teo amin'ny tongony niondrehany na halavony, teo amin'izay niondrehany no ny amparany fatiny. Tao amin'ny varavarankely no nitsirihany renin'ny Sisera ka niantsoantsony mafy. Eny, niantso tao amin'ny makarakara izy hoe nahoana no elo zato kalesiny vao tonga? Nahoana no mitaredretra ny nokodian'ny kalesiny? Izay entry tamin'ny andriam-baviny no namaly azy. Eny, ny tenany aza namaly hoe tsy efa mahita va izy? Tsy mizara babo va izy? Dia zazavavy iray na roa ho an'ny isan-dà, ary lamba samihafa volo ho babon'ny Sisera. Lamba roa samihafa soratra ho eo amboziny nahazo babo. Ho levona tahaka izany anie ny fahavalonao rehetra Jehovah. Fa aoka izay dia azo kosa ho tahaka ny masoandro raha miposaka amin'ny heriny izy. Dia nandry ny tany 7 taona.